Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Tratran'ity androandroany ity indray ny fotoam-bavaka antsika androany a. Izay hiderantsika an'Andriamanitra, hisaorantsika ny Tompo a, satria mbola velon'aina izao sy ianao, satria nomeny tombon'andro, nomeny fahafahana, mbola afaka mivavaka satria maro naniry hivavaka fa tsy afaka. Izao sy ianao nefa mbola nomen'i Jesosy fotoana, ka andao tsika hisaotra ny Tompo amin'izao fotoana izao, hanome voninahitra an'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka. Aleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, Andriamanitra mahery sy mahagaga, Andriamanitra Tompon'ny Tompo, Andriamanitra mahagaga Ianao, any amin'ny avo indrindra Ianao, mahery ny asanao, mahery Ianao Tompo malala ô, tsisy azo oharina aminao. Deraina ny anaranao fa Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara Ianao, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, mendrika hoderaina. Mendrika ny ankalazaina. Koa midera sy mankalaza Anao izay Tompo o. Midera sy mankalaza Anao izay Jesosy o. Satria tianay loatra Ianao. Tsisy Andriamanitra tahaka Anao. Ny Andriamanitra Israely. Andriamanitra mahagaga. Andriamanitra mpanao an'izao rehetra izao. Ka dia mankasitraka, misaotra, manome haja Anao izay Jesosy manana. Raiso ny fiderana, raiso ny fisaorana, raiso ny fankalazana Tompo ô, satria lehibe tokoa Ianao. Tompo ô, deraina ny anaranao. Deraina ny anaranao, Mpanjaka ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra Tompo ô, fa mahagaga Ianao, lehibe Ianao, tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka Anao. Misaotra Dada malala ô, mankasitraka Jesosy ô, fa nahatratra ity andro androany ity izahay. Haleloia. Amen amen. Amin'izao fotoana izao tsika dia andeha tsika hangataka ny Fanahy Masina hanatrika sy hitarika an'izao fotoana izao satria ny Fanahy Masina no mpitari-dalana. Fanahy Masina no manazava sy mitari-dalana mampahatsiahy antsika ny zavatra rehetra, zavatra tsy tadidintsika, ao ihany koa ny fahotana vitantsika dia ny Fanahy Masina no mampahatsiahy ka mahatonga antsika mibebaka, mahatonga antsika mahatsapa diso ka manantona Azy mifona, ka andeha tsika hangataka ny Fanahy Masina satria io no namantsika akaiky, tena ilaintsika mihitsy hoe hanakaiky ny Fanahy Masina isan'andro isan'andro izao sy ianao, ka hangataka ny Fanahy Masina antsika amin'izao fotoana izao hameno antsika sy hitarika ny fotoana rehetra izay atao eto. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka mendrika ny ho deraina sy ankalazaina, ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, indreto izay miaraka mihaona eto indray, miangona eto indray Tompo ô, mangataka ny herin'ny Fanahinao Masina araka ny Teninao izay manambara fa n'aiza n'aiza iangonan'ny roa na telo amin'ny anaranao dia eto afovoanay Ianao amin'izao fotoana izao, ka fantatray fa efa eto ny Fanahinao Masina amin'izao fotoana izao, manatrika anay. Avia Fanahy Masina ô, mamenoa ny tokantrano misy anay, mamenoa an'izao fotoam-bavaka izao Fanahy Masina ô, aoka ny herinao hiseho eto, aoka ny voninahitrao hiseho eto, Fanahy Masina ô, fenoy izahay, tariho izahay, fa zay dia zaza bodo, zaza tsy mahay n'inon'inona, Fanahy Masina ô, anatrehanay, midina mitariha anay, midina mamenoa anay fa mangetaheta Anao zay Fanahy Masina ô, hankany amin'iza moa zahay, ao Aminao irery ihany no misy ny fiainana, ao Aminao irery ihany no misy ny fahasambarana, Fanahy Masina ô koa midina manatreha anay, Midina mamenoa anay, midina hiteny aminay Fanahy Masina ô, fa mila Anao izahay. Mila Anao izahay, maina Anao izahay Fanahy Masina ô, ka avia manatreha anay amin'izao fotoana izao, manatreha anay fa mila Anao izahay Fanahy Masina ô, mila ny fanatrehanao, mila Anao izahay. Raha ohatra ka tsy eto ianao dia tsy mahay manao na inona na inona izahay. Koa mangataka anao izay Fanahy Masina ô. Avia mitariha, avia mamenoa, avia mitenena Fanahy Masina ô. Izay banga aty anatinay fenoy, izay banga aty anatinay fenoy Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Tompo malala ô. Aleloia. Amen. Dia Isaorantsika ny Fanahy Masina izay efa mitarika antsika eto a. Amin'izao fotoana izao tsika dia mbola handeha tsika hifona handohalika eto anatrehan'ny seza fiandrianan- fiandrianan'Andriamanitra, hifona hibebaka satria maro ny zavatra vitantsika nampalahelo ny Fanahy Masina, ny toe-pontsika, ny toetrantsika, ny fihetsikantsika, ny fitenintsika. Izany rehetra rehetra izany dia mampalahelo ny Fanahy Masina. Indraindray mieritreritra mieritreritra antsika hoe mandeha mahitsy nefa ny lalana andehanantsika dia tsy mahitsy akory fa lalan-diso kanefa antsika tsy mahalala. Androany tsika dia mbola hangataka ny Tompo hamindra fo amintsika, hamela ny helokitsika. Hifona ihany koa tsika ny fotoanantsika raha tsisy fifantohana any amin'Andriamanitra tsika nandritra an'iny tontolo andro iny. Variana tamin'ny zavatra hafa, variana nieritreritra ny vola aman-karena, variana nieritreritra izao indray ny ataoko, izao indray ny ataoko fa tsy nieritreritra ny hahatsara ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Efa manota tsika amin'izany. Raha ohatra ka ny fieritreretantsika izany tsy mieritreritra an'i Jesosy fa mieritreritra olona, mieritreritra asa, lany amin'izany ny fotoanantsika dia mila hibebahantsika izay. Satria tsika dia natao handinika foana an'io tenin'Andriamanitra io, hisaintsaina an'io foana tenin'Andriamanitra io, araka ny teny nataony tamin'i Josoa hoe, aoka tsy hiala eo imasonao ity bokin'ity lalàna ity ka mila tsy miala eo anoloantsika koa ny tenin'Andriamanitra. Ka raha antsika izany raha vao niala an'izay an, dia efa nanao zavatra hafa alohan'i Jesosy ka manota antsika ka andeha tsika hibebaka, hibebaka antsika amin'izao fotoana izao handohalika. Eny Jesosy malala ô, indreto izahay manantona Anao, mandohalika ny manoloana ny seza fiandriananao, satria olombelona mpanota izahay Jesosy ô, mandainga izahay raha miteny hoe tsy manana ota, mandainga izahay raha miteny hoe tsy manota, ka izany no anatonanay Anao Jesosy ô. Hibebahana hifonana eto anatrehanao. Izay rehetra nataonay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao Jesosy ô. Ny amin'ny fiteninay, ny fihetsikay, ny toetranay Jesosy malala ô. Dia mampalahelo Anao, mampalahelo ny Fanahinao Masina ka izany nibebahanay sy andohalianay eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona manokana ny tenako Jesosy ô. Ny teny rehetra naroaka ny vavako, teny fosafosa, teny fanomezan-tsiny, teny fitsikerana, teny fahatezerana ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ny lelan'ny menarana rehetra izay mampandainga anay, izay mampandainga anay manoloana ny hafa, manoloana ny namanay, manoloana ny mpampiasa anay, ifonanay eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy ô, ny amin'ny fotoana, iny tontolo andro iny, raha tsy nieritreritra anao zay, tsy nieritreritra ny teninao, fa nieritreritra zavatra hafa. Mifona Jesosy amin'io fisainana io, satria mila manavao izany fisainana izany izay Jesosy isan'andro isan'andro. Maloto ny fisainanay Jesosy ô, maloto ny fonay Jesosy ô, maloto ny lelanay, ka izany no anatonanay Anao, amindranao fo aminay Tompo fa mpanota izay. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Tompo malala ô, diovy izay ho afa-keloka ho afa-pahotana Jesosy malala ô, Jesosy ô amboaro izay anoreno fo madio izahay, amboaro izay hahazaka ny fanamboaranao, hahazaka ny fanitsianao na dia marary sy mafy aza izany Tompo malala ô, mifona Tompo ô, raha indraindray izahay mamaly, indraindray izahay manome tsiny, indraindray izahay tsy mahazaka, hifona ny hibebahanay Jesosy ô, ny amin'ny fitondranao anay, indraindray izahay Jesosy ô. dia malaky manome tsiny satria mafy ny lalana lalovanay, ny hazo fijaliana entinay ka mila hitsoaka an-daharana izay ka dia bebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy malala ô, ny amin'ny fo maloto, ny fo tsy mahay mamela heloka, ny fo tsy mahay mandefitra, tsy ampy fitiavana, tsy mahay mitia ny namanay, tsy mahay mitia ny manodidina anay. Mifona Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Ny fotoana rehetra Jesosy ô, izay tokony hivavahanay eo amin'ny fanatrehanao nefa variana izahay, nefa Tompo ô tsy nahavita izahay namaky teny, tsy nahavita izay nivavaka, ny hakamoanay Jesosy ô dia mahatonga anay Jesosy ô ho tafiditra amin'ny fahotana ka hibebahana eto anatrehanao Tompo ô. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Diovy ho afa-keloka sy ho afa-pahotana izay Jesosy ô. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra, ho afaka amin'ny fahadisoanay rehetra Dada malala ô. Saotra dera laza voninahitra ho Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika satria ny ran'i Jesosy no manadio antsika, manasa antsika. Ny ran'i Jesosy, ilay rany masina. Io irery ihany no afaka manadio ny taovana rehetra, ny momba antsika rehetra, ny toe-po, ny toe-tsaina, ny fihetsika, ny fitondran-tena. Tena izay rehetra momba antsika rehefa io ran'i Jesosy no angatahantsika foana dia tena manafaka. Ka andeha tsika hangataka ny rany hafafintsika amin'ny tenantsika, hafafintsika amin'ny tranontsika, manodidina antsika ny ran'i Jesosy hiaro antsika. Aleloia. Eny Jesosy malala ô, ireto izay mbola mangataka ny ranao ilay mahery Jesosy ô, ny ranao ilay masina Jesosy ô, Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao irery ihany no manafaka sy manadio anay Dada ô. Ny ranao irery ihany Jesosy ô. Koa avia Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao aho Dada malala ô. Ny ranao no manadio, ny ranao no manasa, manala ny pentimpentina rehetra. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, manadio, manasa anay, manadio, manasa ahy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao manadio, ny ranao manasa, manasa ny loto rehetra ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny foko, ny lelako, ny masoko, ny tanako, ny tongotro. Ny ran'i Jesosy manasa ahy. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy. Saotra dera laza voninahitra anao Jesosy ô. Aleloia. Aleloia Jesosy ô. Misaotra ny amin'ny ranao mahery Jesosy efa miaro anay manodidina anay. Misaotra Tompo ô. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika hangataka ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afony irery ihany no angatahantsika hameno antsika ny afon'ny Fanahy Masina. Ahafahantsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra izay manageja antsika. Aleloia. Aleloia Jesosy malala ô. Teto izay Tompo malala ô mbola miantso Anao. Tompo malala ô. Mangataka ny Fanahinao Masina izay. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto. Dia ilay Fanahy mandoro, mandrava ny asan'ny maizina rehetra. Mila ny afonao izay Fanahy Masina ô. Mila ny afonao izay Fanahy Masina ô. Ny afonao, ny afonao Jesosy ô. Ny afon'ny Fanahinao Masina hidina eto. Ameno anay eto ny afon'ny Fanahinao Masina. Henoy ny afonao ô Fanahy Masina ô. Henoy ny afonao ô Fanahy Masina ô. Avia midina Fanahy Masina ô. Midina mamenoa anay. Midina mamenoa anay Fanahy Masina ô. Ny afonao meno redareda ato anatiko. Ny afonao Fanahy Masina hiredareda ato anatiko. Midina mino ahy Fanahy Masina. Midina mino ahy Mila anao Fanahy Masina. Mila anao Fanahy Masina. Midina mino anay ianao. Afo maherin'Andriamanitra ianao. Afo mahery ianao. Afo mahery ianao. Afo mahery mandoro ianao. Fanahy Masina midina, midina mino anay. Midina mino anay. Alléluia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Alléluia. Alléluia. Amen. Handroaka ny asan'ny devoly tsika, ny asan'ny maizina rehetra ho rahantsika amin'izao fotoana izao satria izy ireny dia manafika antsika re, manafika antsika isan'andro isan'andro antsika mila miady. Alléluia, izay no nifidianan'ny Tompo antsika. Izay nifidianany antsika hijoro, hijoro hatrany. Indrindra hoe ny fahefana efa nomeny antsika dia ampiasaintsika satria tsika no mpianatra ankehitriny. Tsika dia mpianatra nofidiny. Misaotra Jesosy. Amen. Eny Jesosy malala andretra i Tompo malala mbola mitsangana mijoro eto anatrehanao handroaka ny asan'ny devoly rehetra ny asan'ny maizina rehetra ny fanahy ratsy rehetra izay eny amin'ny rivotra araka ny teninao amin'ny Efesiana toko fahenina andininy fahafolo fa izay dia tsy miady amin'ny nofo aman-dra fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra koa ankehitriny Jesosy ô ny fanahy ratsy rehetra fanahy fahatezerana ny fialonana fanahy ny avonavona rehetra didiako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo eny Nazareta rava ny asanao Satana rava ny fironkan'ny entanao tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto ianao Diako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny fanahy ratsy rehetra any anaty rano, ny fanahy ratsy rehetra any anaty rano dia diako amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana rava, rava ny firongan'entanao rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo, dorana amin'ny ran'i Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ianareo, satria efa nomena anay ny hery sy ny fahefana hanitsaka ny maingoka sy ny menarana. Ny fanahy ratsy rehetra didiko amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy torimasom-panahy rehetra, fanahy fahatezerana, rava ny asanao Satana, rava ny firongan'entanao, tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Mety koa zay Jesosy dia mbola mandroaka ny fanahy ratsy rehetra, fanahy sirène des eaux Jezabel, fanahy mamitaka rehetra, mamitaka vehivavy maro amin'izao vaninandro farany izao, rava ny ady Jesosy ratsy davaky ny helo. Misaotra Fanahy Masina. Ny fanahy ratsy. Aoka ianao no hiteny eto. Aoka ianao no hanjaka eto. Retanay. Jesosy malala ô. Indreto izay Tompo ô. Mpanota tsy mendrika nefa mampiantrano Anao izay Jesosy. Misaotra indrindra Tompo. Misaotra Jesosy ô. Jesosy malala ndre Jay mangataka ny eto mangataka ny fanahinao midina midina eto ianao mino anay satria izay Alléluia misaotra Jesosy Amen amen. Herinao Fanahy Masina hanatrika eto Jesosy ô. Hanatrika ny teny izay ianaranay sy ho fakafakainay. Aoka Ianao no hiteny eto Fanahy Masina ô. Hanambara izay rehetra tianao ambara aminay. Fa vonona izahay hihaino Anao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Amen. Fanahy Masina midina eto Ianao hiteny aminay. Fanahy Masina midina eto hanazava. Haleloia. Midina eto Ianao Fanahy Masina hiteny aminay. Midina eto Ianao Fanahy Masina hanatrika anay. Midina eto Ianao Fanahy Masina hiteny aminay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina fa vonoka Ianao anao zahay. Haleloia. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika zao a.